Efa miarabantsika rehetra izay mpanaraka ny fandaharana Christine Weave eto amin'ny Oliva sur Radio. Amin'ny androany ity dia iresaka ny antsoina hoe natiora sy ny natiora mahampanota, natiora tsy mpanota, ny hoe mahay manota sy tsy mahay manota, natiora identité ao amin'ny Kristy sy ny identité ao amin'ny Adama. Izay no resantsika amin'ity androany ity. Ity sujet ity dia sujet izay fototry ny fiainana kristianina isan'andro, ary ny tsy fahazonany ity dia mety hitarika olana isan-karazany eo amin'ny fanarahantsika an'i Jesosy Kristy. Anomboantsika azy arany dia mila azontsika aloha hoe i Adama rehefa nanoty Adama dia nanana ny antsoina hoe natiora adamika, izany hoe natiora manota, natiora izay lasa ilay ota no fototra ao anatiny, ary nanana ihany koa ny identité adamika, izany hoe identité mpanota. Ny identité izany dia mpanota, tafasaraka tamin'Andriamanitra. Izay moa ny atao hoe identité mpanota, identité an'olona izay tafasaraka tamin'Andriamanitra. Jesosy Kristy kosa rehefa ilay Andriamanitra tonga nofo dia nanana natiora kristika, izany hoe natiora tsy mahay manota, ary nanana identité kristika ihany koa izy, izany hoe natiora tsy mpanota. I Paoly any amin'ny epistiliny any dia miteny hoe fa le premier Adam ozy izy est une âme vivante et le dernier Adam est un esprit vivifiant. Ilay identité kristika io dia identité ao amin'ny fanahy, izay ilay identité tao amin'i Jesosy Kristy. Dia mazava azy fa nitaranaka Adama rehetra izany rehefa voateraka, satria Adama nanana natiora adamika, izany hoe natiora manota, ary nanana identité adamika, izany hoe identité mpanota. Dia nitaranaka Adama rehefa teraka dia ny identité nitaranaka Adama dia tsy maintsy ao amin'ny Adama, izany hoe lasa mpanota, identité mpanota, ary nandovany natiora tao amin'ny Adama, natiora manota. Mila azontsika izay, izany hoe ny zaza voateraka izany dia manana identité mpanota, identité ao amin'ny Adama, ary ny natiorany dia natiora manota, tsy maintsy manota foana izy, izany hoe manao zavatra satria tafasaraka amin'Andriamanitra izy dia nainona nainona ataony dia tsy mahay manao ny tsara izy, tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra. Izay ny atao hoe natiora manota. Ka ninoninona na zavatra tsara raha izany jereny ety ivelany, ohatrany hoe manao zavatra tsara izy ety ivelany, dia mpanota foana izy, ary manota foana izy. Izao nefany isika izay taranaka Adama kosa rehefa nandray ny asa mpamonjen'i Jesosy Kristy dia manana natiora adamika ihany. Janonao ilay natiora adamika, ilay natiora manota. Fa saingy izao kosa, nomeny Kristy noho ny amin'ny alalan'ny asa famonjeny dia nandray an'ilay natiora ny Kristy tsika, ilay natiora tsy mahay manota ao amin'ny fanahy. Ary ny tena zavatra ngeza indrindra dia niala, niova ny identité antsika, tsy ao amin'ny identité any Adama intsony, izany hoe tsy identité adamika intsony, fa lasa identité kristika, identité tsy mpanota, identité tsy mpanota. Tsy indrindra mazava tsara fa ny olona anankiray izany raha vao nandray sy nino ny asampamonjen'i Kristy dia niova io identité io, niala tao amin'ilay identité any Adama, ary ny findra ao amin'ny identité an'i Kristy, niala tao amin'ilay identité adamika dia lasa identité kristika. Izany hoe la identité mpanota, identité adamika mpanota, lasa niova ho identité kristika tsy mpanota rehefa nandray sy nino ny asa mpamonjeny Jesosy Kristy tsika, rehefa nandray sy nino an'izay asa mpamonjeny Kristy izay, rehefa nino fa voavelany eloko ao, rehefa nino ianao fa maty niaraka tamin'i Kristy, ilay identité any Adama, rehefa ilay identité any Adama tao aminao, rehefa nino ianao fa niaraka maty tamin'i Kristy, niara nalevina tamin'i Kristy, nitsangana tamin'ny maty Kristy, ary nirotsaka amin'ny fanahymasina, dia ilay fanahymasina, ilay fanahymasina avy amin'i Kristy, ilay fanahymasiny Kristy iny, izany hoe ilay Kristy velona ao anaty, iny ny lasa nanana n'ilay identité ao amin'i Kristy, identité kristika. Ny asa mpamonjen'i Kristy dia namono n'ilay identité adamika mpanota,
niaraka taminy teo amin'ny azo fijaliany ary nanome atsika n'ilay identité kristika teo amin'ny filatsahany fanahymasina zay le antsoina hoe nateraka indray, zay le antsoina hoe nateraka indray, zany hoe nomeny niaraka tamin'ny identité kristika tsy mpanoty io ilay natiorany kristy tsy mahay manota, ilay natiora kristika tsy mahay manota, ary io no afaka mamoaka n'le vokatra nyfanahy eo amintsika, io le mamoaka n'le vokatra nyfanahy eo amintsika. Zao nefany i Paoly amin'ny Romanina 7 a, de zao ny zavatra teneniny ao: tsy zay tiako ny ataoko ozy izy a, fa zay tsy tiako ny tanterahako, ary raha manao an'izany aho zy izy de tsy zaho tsony manao an'izany fa ny ota zay mitoetra atao anatiko. Indrisy olo mahatra ozy izy Paoly, iza no anafaka amin'ny tenany ity fahafatesany ity? Misy fampianarana izay milaza hoe tsy manota tsony ny zanak'andriamanitra, de za ty teny hoe diso zany, diso zany. Satria nahoana? Satria ilay natiora manota ny identité any zanak'andriamanitra de tsy mpanota, tena marina zany. Ary ao amin'ny zanak'andriamanitra ilay vo tsy mety loha ilay natiora tsy mahay manota, ao amin'ny zanak'andriamanitra koa zany. Fa saingy zao, ilay natiora manota de mbola mamitsaka ao, mbola mamitsaka ao ilay natiora manota. Ary zay no mahatonga an'i Paoly miteny ao amin'ny Romanina toko fahafito a: tsy zay tiako ny ataoko izy fa zay tsy tiako ny tanterahako, ary raha manao an'izany a de tsy zaho tsony manao an'izany fa ny ota zay mitoetra atao anatiko. De andikan'izany de zao, io identité adamika ilay mahampanota antsika niara nombohana tamin'i Jesosy tena sy fizainy, iny ny maty niaraka tamin'i Kristy, niala tao amin'iny identité mpanota intsika, ary lasa nandova n'ilay identité kristika, ilay identité tsy mpanota, lasa zanak'andriamanitra tsika. Zay no mahatonga hoe lasa zanak'andriamanitra tsika, niova ny identité. Nomen'andriamanitra n'ilay natiora kristika, zany hoe tsy mahay manota tsika ao amin'ny fanahy. Fa saingy zao kosa, rehefa tsy miova ny fanavozana ny saintsika de io natiora adamika io tsy maintsy miseho eny, tsy maintsy mipotra eny, tsy maintsy miseho eny io natiora adamika io. Ary ny fiainana kristianina de ady amin'ny fiovana amin'ny fanavozana ny saina, ady eo amin'n'io natiora adamika sy ny natiora kristika io, miady eo amintsika io, miady eo amintsika io. Ary ny vaaolana tokana de ny fibanjinana ny asa-pamonjen'i kristy, ny fahalalantsika tsara ny identité antsika io hoe izy tsika eo amin'i kristy. Rehefa fantatrintsika tsara, rehefa mibanjana tsara ny identité ao amin'i kristy io tsika, hoe identité antsika de identité vaovao tsy mpanota, ary manana natiora tsika no ny asa-pamonjen'i kristy, zany hoe manana natiora tsy manota, tsy mahay manota, tsy mahay manota, de miseho amintsika mivokatra ny fanahy. Mivokatra ny fanahy ozy izy Paoly, de fitiavana, fifaliana, fiadanana, faripo, famindram-panahy, misy anakisivy izy. Tsisy lalàna manohatra an'izany ozy Paoly, tsisy lalàna manohatra an'izany. Fa amin'ny fotoanatsika tsy mibanjina n'io asa-pamonjen'i kristy io, ary tsy mijery tsara n'io identité, identité mahany kristy atsika io, identité kristika, de tsy maintsy miseho amintsika, tsy maintsy manangatra ilay natiora adamika, tsy maintsy manangatra ilay natiora adamika. Ny filazana noho izany hoe tsy manota tsonytsika de tena mety mandiso hevitra ny maro, satria tadio tsara fa ny fibanjinana de tsy zavatra automatika akory, tsy zavatra vita ho azy zany, tsy zavatra vita ho azy zany. Fa isan'andro isan'andro ianao isan-tsegondra isan'minitra de mila mibanjina, mila misaina, mila miaina, mila mitsako, mila miditra ao anatin'ny atmosfera ny fanatrehan'Andriamanitra, ary miditra ao anatin'ny ny atmosfera ny fanatrehan'Andriamanitra eo anatrehan'ny tontolo ny korontana, eo anatrehan'ny an'izao tontolo zao misy korontana ady safotofoto zavatra maro isan-karazany, ny aretina, ny olana, ny fitaintainana, ny tebiteby isan-karazany zay alefan'izao tontolo zao, eo anatrehan'izany zavatra zany a, tsy zavatra mora miditra ao anatin'ny atmosfera ny fanatrehan'Andriamanitra. Ao anatin'ny atmosfera ny fanatrehan'Andriamanitra ao ihany no misy, no miseho tanteraka io natiora kristika io, ao anatin'ny atmosfera ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary ny atmosfera ny fanatrehan'Andriamanitra tsy kristy no manao an'io, tsy kristy, tsy anjaran'i kristy tsony io, anjarantsika no miditra ao anatin'izay atmosfera ny fanatrehan'Andriamanitra zay, de miditra ao anatin'izay atmosfera ny fanatrehan'Andriamanitra zay tsy misy afa-tsy ny fibanjinana. Be dia be ny azontsika miditra ao anatin'izay atmosfera ny fanatrehan'Andriamanitra zay, ny vavaka ao anatin'izany, ny fianoana hira fiderana ao anatin'ny isan'ny
ahafahantsika miditra ao anatin'ny atmosfera ny fanatrehan'andriamanitra, ny firesahana ny ao anatin'ny fraternite, ao anatin'ny fidirantsika, ao anatin'ny atmosfera ny fanatrehan'andriamanitra, ny zavatra isan-karazany izay iresahantsika an'i Jesosy Kristy, enontsika an'i Jesosy Kristy, ipanjinantsika ny asapamonjen'i Jesosy Kristy, dia mahatonga antsika hiditra ao anatin'ny atmosfera ny fanatrehan'andriamanitra. Ary ao anatin'ny atmosfera ny fanatrehan'andriamanitra ihany, ao ihany ny no afaka mivoaka ilay natiora Kristy. Fa raha vao mivoaka ao amin'ny atmosfera ny fanatrehan'andriamanitra tsika, raha vao mivoaka ao anatin'izay tsika, dia tadio tsara fa mitampify ary tsy maintsy mipotra ilay natiora adamika, ilay natiora manota. Tadio ray amin'ny zavatra rehetra izay ataontsika, ninina ataontsika ka tsy amin'ny finoana, dia ho tafokoa, ho tafokoa. Ary tsy posibla nefa tsika hitoetra tanteraka ao anatin'ny finoana zato isan-jato fito, 7 jours sur 7, 24 heures sur 24, raha tsy tena eo amin'ny fanatrehan'andriamanitra tsika. Davida any amin'ny salamo miteny hoe fandray andro eo an-kianjanao izy izy, dia tsara lavitra mihoatra noho ny arivo. Un jour dans ton parvis izy, vaut mille jours ailleurs. Zany hoe ilay tena fanatrehan'andriamanitra ao anatin'ny fanatrehan'andriamanitra io, ao anatin'io atmosfera ny fanatrehan'andriamanitra io, anjarantsika no miditra ao anatin'izay. Mivoa midanadana ny varavarana miditra ao anatin'izay Jesosy Kristy, fa itsika kosa mila miditra ao anatin'izay. Ary ao anatin'izay no mahatonga antsika miova ny fanavozana ny saina isan'andro, mahatonga antsika mahafantatra rehefa vitan'ny Kristy ny zavatra rehetrarehetra, ary rehefa vita ny zavatra rehetrarehetra, ny anjarantsika kosa dia mampiseho an'io zavatra efa vita io. Miaina ao anatin'izay atmosfera ny fahavitany ny zavatra rehetra izay, ao anatin'izay misy atmosfera ny presence an'i Jesosy Kristy. Ryavana, tadio tsara fa ady isan'andro zany, ady isan'andro zany. Tsy mahatanteraka io natiora adamika antsika io, ilay natiora manota tsy mahatanteraka io raha tsy misolo an'ilay corps glorieux antsika. Zany hoe na tsika maty, na maty zany hoe mort fizika, na ao anatin'ny fiverenan'i Jesosy Kristy ka mandray n'ilay tena corps glorieux, dia mandra-pahatonga an'izay ady isan'andro, ady isan'andro natiora adamika ao anatintsika. Lay tenenim-pola hoe tsyzay tiako no ataoko izy izy fa zay tsy tiako ny tanterahako, lasa miady isan'andro anatitsika. Fa soa ihany fa Jesosy Kristy manome fandresena antsika. Ozy izy Jesosy hoe lehibe zay ao anatinareo no ny eo amin'izao tontolo izao. Miteny Jesosy ihany koa hoe aza matahotra ety amin'izao tontolo izao ozy izy, ny ahitanareo fahoriana nefa matoky, zahay fa naharesen'izao tontolo izao. Zay fandresena zay nomeny Jesosy Kristy zay, dia teo amin'ny asa-pamonjeny, teo amin'ny asa fijaliana, teo amin'ny fitsanganany tamin'ny maty, teo amin'ny fahavelomany ao anatitsika. Dia izay fandresena nomeny Jesosy Kristy izay no mila tazomintsika, mila raisintsika, mila iainantsika, mila mpanjinintsika isan'andro isan'andro, dia miseho amin'ny fiainantsika izany fiainan'i Jesosy Kristy izany. Miseho amin'ny fiainantsika izany identité an'i Kristy, mampiseho ny natiorany Kristy eo amin'ny fiainantsika izany, dia iainantsika ao anatin'ny vokatry ny fanahy, dia ny fifaliana, ny fiadanana, ny faharipo, ny famoram-panahy sy ny vokatry ny fanahy rehetra. Izay ny soratan'i Paoly any amin'ny Galatianina toko fahadimin'ny andininy faharoa amby roapolo. Mpanjiny Jesosy Kristy midira ao anatin'ny atmosfera ny fanatrehany, dia iseho aminao ny vokatry ny fanahy, ary ho ampisehoan'i Jesosy eo aminao ny fiovana ny fanavozana ny saina, hahafantaranao ny sitrapon'Andriamanitra sy hahafantaranao fa efa vita amin'i Kristy ny zavatra rehetra, ny voninahitra ho azy rery any. Amen.